fanabarana izahay ka 25 avy any La Réunion dia manonao izao fanabarana manaraka izao manamely koa tanteraka ny alabatokoavana nataon'ny kandida fa 13 teto amin'ny firenena nandritry ny fiodinana faharoa ka nahatonga izao savovo izao amafisina etona fa tsy manaiky ny valim-pifidianana tsy marina sy ny tongilana navoaka seny izahay noho izany dia manoana ny hetsiky ny vahoaka malagasy nitahaky ny fahamarinana etsy amin'ny kianjany 13 mai izahay ary tonga mihitsy eto tanindrazana manatevy daharina izao hetsika mpilaminana izao ny mampalahelo nefa dia voasaka ny herim-pamoretana ny malagasy tanampolo nitahaky ny fahamarinana vao hitakisaka ny zoa fototra manao ny hevitra fa mitady anjaka ny herin'ny vola eto dia mitodika manokana amin'ny HCC izahay mba hijoro ampanjaka ny fahamarinana eto amin'ny firenena ka moka didy tsy voavitombola mba tsy hiverenany krizy lavareny intsony izay efa ny heretany vahoaka nandritra ny 5 taona ny olona nanao osoko sy nangalatra dia tokony ampiarina aminy lalàna eto mpamaranana dia manoana tanteraka ny ivoan'ny fahamarinana izahay efa diadilabato La Réunion ary taky ny zoanay ahafahanay fidy amin'ny fividianana rehetra misy eto amin'ny firenena masina ny tanindrazana.